Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata faha 27 ny volana aogositra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 28 aogositra 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny alin-drano. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, afovoany atsinanana ary avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Ahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia hahatratra 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra ho an'ny morontsiraka avaratra atsinanana, 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra kosa manomboka eo amin'ny tanjona Angotsy hatrany amin'ny Tanjona Vohimena. Ny alatsinainy 26 aogositra kosa ny eo anelanelan'i Toamasina sy Tanjona Vohimena no manan-kery ny filazana ary ny alatsinainy hatramin'ny rahampitso faha 27 ny volana aogositra 2024 kosa ho an'ny eo anelanelan'i Toamasina sy ny Tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra araka izany mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny fahefana eo ifotony. Morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Aherin-dranomasina avon'ny onja 3,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Anorana miatoato ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 2,5 metatra. Hisy alin-drano avy atsinanana. Manoro hatrany Taolagnaro. Anorana mahalana ny andro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora kosa any atsimon'ny Vangaindrano. An'Onjabe na Herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoja na alonjaben-dranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Andinim-panonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora adin'ny mpanonja an-dranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ambohibaomby, andrahona mitsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa ny ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny an-dranomasina Antsirabe indraindraina amin'ny tendrony avaratra ny Nosy. Avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra hatratra 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra kosa any amin'ny tanjona Bobaomby.